Za avy ty Maevatanàna. Salut nareo agny Maevatanàna, salut daholo, salut, salut. De on va discuter un peu, eh. On va papoter un peu. Coucou, salut. De ary te ohatra misy efa misy tsisy ao ia ny rouge à lèvre atsika, de mbola marobe a, mbola misy akato, fa raika ihany tsisy ao, raiky sa roa. Iny moko vao tonga de efa tsisy, tokony ataonare maromaro izy. De zovy raha promoko ty zany, karakory raha prom? De inona vaovaonareo? Ino maresaka anareo? Fa vaovaoko efa hainareo a, misy an'le EP nivoaka akagny, de mbô efa nitandregny ve anareo a? De le nitandregny, ino hira tianareo? Ino zegny hira tegna mbô préférenareo tagnatin'le EP? Mba asio retour hoe azafady. De ho an'le mbola tsy naregny, efa disponible amin'ny YouTube sy plateforme jiaby ilay EP tsika Asante, sy titre izy akagny. Coucou Malika, tongavo, tongava akato, za mandigny anao. De oziko takegny hoe ton misy teinture atsika e, de misy ho an'le misy problème na misy ty misy sulfure izy, azafady. Me za manko tsy mamoamoaka karaha fa jerevinareo miangofoko me hipoaka. De misy ho anareo le misy problème na pellicule, mbola natonga produit zay tonga daholo mihitsy izy jiaby. De le acné là aussi, s'il te plaît. De merci, c'est gentil, c'est gentil. Tôragna hafanagna vao tsy magnôragna zegny andro, de mafana be, tsy haiko tsony atao. Merci. De ho antsika le bebe bouton misimisy mogny, rehefa amin'ny fotoagna tsy ilanao anazy mihitsy izy mipoitra igny, de manana an'ireto produit reto zay a, zay efa nampiasa mahazo mitémoigner ake azafady, hoe mba jerevo a, mba tantareo aketo nareo le nampiasa, firy andro izy de efa tsisy mogny tsony a, tsy magnambela tache a, tsisy fiantraikany amin'ny tarehy, satria dia produit naturel, zany hoe zava-maniry sy escargot no mifangaro agnatiny, donc tsisy fiantraikany amin'ny tarehy a. De ho anareo misy problème na angadrano matetika, stress o, misy angadrano fogna mihitsy, na de manasa volo par semaine de mbola misy angadrano a, de misy an'ity zay a miara izy ty, misy gamme complet a, misy masque, misy shampoing, misy sérum, misy crème coiffante, fa tegna hoe magnegna angadrano le miala tanteraka moa zany. Raha ohatra ka tegna hoe le angadrano le matevina izy, de tsara fa magnatona docteur, fa raha ohatra ka problème manangadrano juste comme ça, il faut venir, il faut passer, on a ce qu'il faut aty à Fort Dauphin. Salut nareo agny Fort Dauphin et coucou mademoiselle Vavy Tsara, je te vois hein. Rouge à lèvre atsika misy foana rouge à lèvre atsika izy moa zany, misy le tianare be, le grenat igny vao tonga de 2 jours grand max efa tsisy, fa maraigna koa izy de efa tonga koa, donc aza misalasala. Ny fahafantaranareo anay hatramin'izay, de ny prix a natao zakan'olo jiabijiaby, tsy natao prix le lafo be, fa produit mandaitra, produit efficace, produit simple, nefany produit azony vidin'olo jiaby. Voay tegna tianao, voay ave level up. Raha ohatra zagny, ohatra hoe misy commande, ohatra zao nare le en France na ya en France ohatra zao, satria parce que andeha akagny za tsy ho ela, de efa afaka ataonare edy magnafitra dian'izao, mandefa message aminay amin'ny page, de à partir an'igny tonga de efa noteko entana, de hoentiko entana anare. Donc zay manana commande, bonjour. Misy aza mahazo mijerijery mihitsy ka tsy magnino. Atsika samy tariny fa za ndraiky nenitra angala sary. Hein? Samy tamin'ny lalana avy tany. Avy taiza? Majunga de nareo. Taiza? Nareo Tantsampana. Tantsampangana ah. Nareo le ninana teto zay. Ah, Tantsampangana, ok. Jerijereva aloha de aveo tsika manao selfie. Tsy le tsy hafa le. Ya, ity le 24 heures amia raha izy ah. Ah, efa misy, ok. Igny zao voalany igny mihitsy izy resako io voalany. Ty ny anahy ty gloss, ty ndraiky gloss. De ho anareo le agny amin'ny faritra zany a, sady en direct ho anareo le agny amin'ny faritra, magnandefa amin'ny faritra zay, de le ho anareo ohatra hoe agny en France e, de afaka ataonareo dian'izao commande-nareo a, de indosiko. Sady za tsy hitondra entana marobe fa presque t-shirt marobe nareo nagnafatra t-shirt. Misy collection vaovao hivoaka tsy ho ela amin'ny t-shirt makoa, de misy collection ny Boy Black koa efa niboaka akagny e, de afaka ataonareo koa Makoalay zay titre, le titre Makoalay collection io tsara be koa. Donc afaka jerenareo a amin'ny page ny Gia Boutique na amin'ny Jenny Makeup, amin'ny magasin Gia Boutique jusqu'à ambadika akao misy koa. De misy collection vaovao hivoaka Makoa Entertainment hiboaka tsy ho ela. Eny tompoko, eto Madaza arak'izao hitanao zao, de mbola eto a, de salame. De misy produit tokony mampitsiry volo ve ena zao tonga de lany le volo avy afara? Nefa misy mihitsy vo io mihitsy teneniko hoe misy an'le produit mampitsiry volo zay a, de le huile castor efa tonga io, de misy sept miracle koa tonga. Attends, je vais vous montrer. Lasy jereko, lasy andeha atoloko anareo. De misy koa ho an'ny zazakely, misy rayon zazakely aminay, misy couche zay a, misy poudre, misy savony a, misy lotion a ho an'ny zazakely. Reto zao lotion zazakely amin'ny vidiny tegna mirary. De misy lait de toilette iny zazakely, couche efa to, de misy déodorant zazakely, misy pour bébé a, de misy pour enfant. Le ny tena misy problème na volo takeny, le niteny takeo hoe tsy maniry volo, tout ça, tout ça. De ho an'le efa nampiasa an'le produit koa azafady, de mba mitémoigne kely zagny nareo, fa asakareo magnano pub fogna za, fa misy mividy tonga de un paquet, misy mividy paquet de 10, misy mividy 5, 6. Donc hainare antony mahatonga nareo mividy anazy. De mbola misy izy ty a amin'ny vidiny masero ty. No ohatriny cocktail ty tsy tadidiko fogna mihitsy ia. Ty zao a, ty a afaka atao amin'ny zazakely ty a, 11 000 ariary de efa mahazo an'ity sept miracle ty. Raha mandefa message aminay zagny nareo, ohatra hoe mandefa message amin'ny page Efena Baidia, de 11 000 ariary ty sept miracle ty. De ty moa zagny le efa produit-tsika efa hatramin'izay. Ndraindraiky atsika magnano postiche a, ohatra atsika ka mahazo olo mafimafy tagnana, tegna miongotra mihitsy volo a. Ho anareo mampiasa postiche na mahafantatra an'izagny. Raha ohatra zany hoe za aloha zany tsy miova tagnana satria fantako tagnan'olo magnano randrako, olo moramora tagnana, fa misy olo tegna migegna randragna, de lasa mitsoaka mihitsy, mihintsankintsana zagny le randragna devant jiaby reto miala daholo. De ity rehefa avy mampiasa le gel coiffante nareo zay manana crème coiffante a, de rehefa vita le crème coiffante, de asiagna an'ity izy. Et même pendant nareo mirenitra akeo a, de mbola afaka atao asiagna an'ity comme ça, de io mahatonga antsika mbola manana baby hair. De maniry fogna zegny le randragna, na de hoe comment dire ça, na de hoe magnano randragna, magnano randragna, magnano randragna, fa maniry fogna le randragna satria misy huile de castor et c'est vraiment efficace. On l'a ity castor ty zany tegna mahafinaritra taminazy a, tegna hoe nanaovana expérience mihitsy a. Izy moa zany tsy avy, tsy tiany aboaka ho ny lohany. Nagnanaovana expérience ty a tamin'olo sola tanareo, le olo efa rangahy sola regny a, fa naniry nierigna, nitsirina rangidrangitra lohany, de niverina naniry le volo. De izy moa zany efa nijanona, fa maromaro olo efa somary hoe nahazoazo taogna, rehefa mahazoazo taogna matetika randragna mihintsankintsana, nampiasa anazy ty, fa de mividy marobe, mividy marobe, mividy marobe a. De zegny mahatonga anahy masaky magnano pub aminareo, ary za lasy mahay mampiasa. De voilà, c'est pour ça d'où je me permets aujourd'hui de faire de la pub. De ho anareo le misy mogny, de misy an'ity sérum miracle. Antaninareo hoe misy ty sérum miracle eto zegny, de ity ty mbola agnatiny koa ty zao snail lotion. Snail zegny, c'est escargot, donc ty zany extrait de escargot. Ty fa nampiasaiko ty 5 jours, j'ai eu des boutons. Koa fa akaikiny fadimbolana de mivontovonto be le tare, feno bouton be, tegna le mibontsina regny mihitsy, fa apetaka karaha an'io fô amy tare madio, de maigna ho azy ake izy, de mikela. Donc ho antsika viavy indrindrandrindra, fa namba zegny ndraiky zay manana produit ho ana lehilahy mihintsam-bolo koa manana, ohatrany tsy misy. Ah, misy io ka ho anareo le lehilahy aussi manana shampoing zay a, manana menaka atao amin'ny volo, de miaro am'le volo mihongotrongotro mihintsankintsana. Oui, miel, ok. Ah, pour le selfie, non, c'est pas grave, alefa, tsy magnino. De apetraha fagnontaniana ohatra ka misy fagnontaniana, aza misalasala, aketo za mamaly fagnontaniana. Misy le manala tasy amin'ny elika avy, azafady vetivety a, contre jour alors vaka. Mahazo anao? Ia. Ah, karaha tsy mety. Mety. N'est-ce pas, hein? Mandoa vola hono e. Ah, ya, ok, d'accord. De i Nasara aiza? Nasara lany ka le produit amin'ny elika iny karaha tsisy lany. Le savony koa tsisy ao. Ia. Le savony sy crème ho an'ny elika alonga zany lany, fa miaraka magnano direct amin'ny raiky eto za vao mahatonga, parce que c'est 2 jours maraigny fa misy, voilà, demain fa misy. Donc zegny ho anareo le mitady an'izay de efa afaka mandefa message amin'ny page Eufena by D, azafady. Le sérum miracle ty, sérum miracle aiza moa zany ty zao a? Le castor ty zao a, ty le, c'est presque miracle en fait. Ity a dia 12 000 ariary a, de ity a sept, enfin sept huile naturelle zany, je l'appelle toujours sept miracle, cocktail miracle ty a 11 000 ariary. De snail ty mihoatra ino, Nasara? 15 000 ariary, 15 000 ariary a ity snail ty, nefany a tsy midépasse an'ity de efa afaka le, bref, 3, 4 essais izy efa mijano. Raha tegna hoe raha mogno normal alonga zany a, de 3, 4 essais izy de efa maigna, de miala. Fa raha ohatra ndraiky izy ka le miaraka am'le tache, ohatra ka voakitikitiky anao ka nisy tache, de tohizanao pendant 30 jours anao, tsy atao isan'andro isan'andro, de miala malaky le tache. Donc voilà le sérum mampaniry volo, afaka mandefa amin'ny faritra zay, mandefa eran'ny Madagasikara zay, de magnandefa fa presque client-nay eran'ny Madagasikara. Aza misalasala fa raha mbola tonga na automobile, raha mbola misy olo tonga akagny a, de tonga anay akagny entagna anareo. De ny produit ampiasainay a de tsy misy effet secondaire, tsy misy. Fa raha ohatra ka misy, de tegna tsy ataoko pub aketo mihitsy, fa miresaka en interne atsikany. Fa reto produit atoroko anareo reto a de tsy misy. Salut la vie. De midira amin'ny pagenay a, Efena by D a, raha ohatra ka mbola marobe produit aminay akeo a. Manana shampoing zay, pré shampoing zay, manana ho antsika le tia magnafotsifotsy elika, magnafotsifotsy vatagna, de misy koa aminay. Manana snail white mbola base na escargot koa izy io a. Ny escargot manana vertu be moka ny escargot io e, de misimisy imperfection amin'ny vatagna, ratsiratsy hoditra, misy hoditra malotoloto sy ny tariny, de manana an'iregny produit regny, manana gamme regny zay, de aza misalasala. Ankoatra ny rouge à lèvres, mascara, fond de teint, poudre, gel main, gel pied, crème main, de crème pied a, de mbola misy karazan-draha marobe, manana parfum, manana koa zay. Misy ty mahiry azafady Naserma. Argan Midas. De pour vergeture. Iry zao misy pour vergeture fa raika sisa io. De iry koa azafady misy anah beurre de cacao azafady. Azafady letsy ah. Ah, beurre de cacao. De manana an'ireto zay, manana an'ireto gamme reto zay, fa reto moa zany produit fa hainareo jiabijiaby, de tsy tegna hoe ataoko mise en avant, nefa fantatsika tsara koa fa ny produit argan tena tsara. Argan Midas, c'est très bien. Misy parfum lehilahy ya, misy parfum lehilahy zay, misy ny ambehivavy, misy ary ny anjaza. De aiza izy takegny? Ah voilà, ho antsika le misy vergeture, de ty ny proposeko izy ty ndraika. Tsy produit miracle hoe nataony ihany de amaraigna tonga de afaka vergeture e, sarotra andenga, fa mila maharaka. Ho an'le tegna sarotiny amin'izy regny, tegna mainty misy le vergeture, tegna hita be hoe hita be sy mainty, tsisy problème zagny, vatagna zagny izy, c'est le corps. Mais misy zagny hoe c'est gênant, ohatra hoe te hagnano lamba mamoaka vatagna de hita le izy a. Ity conseilleko aminareo, tsisy le lotion izy ty io, aroa karazana izy ty, mais c'est exactement la même chose. Crème de cacao hand and body, afaka atao amin'ny tagnana, sady mahasolo crème main izy ty a, mahasolo crème pour le corps. Ohatra mety na sera 10 500 ariary. 10 500 ariary, imaginez, 10 500 ariary. Ils sont très très bons, magnitra be mihitsy izy ty, mba fofona cacao zany. De aza misalasala raha misy fanontaniagna. J'ai chaud, j'ai chaud, j'ai chaud, j'ai chaud, mafana be. De aza misalasala magnatona anay, aza misalasala mandefa message, indrindrandrindra amin'ny page Efena Baidia, fa vonona zay mandray, mandefa sary zay karaha an'iny nareo mangataka hoe asiavo sary edy i body scrub rey koa azafady, de asivo sary e, de asianay sary, andefasanay sary anareo, de mifampiresaka atsika. Amin'ny manana numéro téléphone koa zay, de afaka magnantso amin'ny. Afaka ma tsy level up zany hita mihitsy to fa tsy mpankafy osta. Mila miresaka atsika avake e. Ah, ah, fatara. Coucou Anita, ça va? Ouais, c'est bon, tu as compris la chanson, efa mandeha zay vao. Toi, tu es viré, toi. De ty koa, ty zao, ty nampiasaiko voatsela koa ty, c'est super, hein. C'est du body scrub, indosina fandroagna zegny e, karaha gommage regny zegny izy, karaha gommage fa tegna maivamaivagna be avy mampiasa ananjy, de madio tsara mihitsy vatagna sady mandimandina be. Ty nampiasaiko farany. Ça là, c'est bon, hein. Magnitra be mihitsy. De misy gel douche. Oui, misy gel douche. Donne-moi le gel douche là-bas, s'il te plaît. Le maventy. Rabaraba fa tsy mare akanjo aty agny. Merci. Ty mbola misy an'ity e. Ho antsika maro anaka, ho anay maro anaka moa zany de ity. De izy ty a 3 en 1. 3 en 1, de ty zao a sady shampoing, pré shampoing, gel douche. Donc nareo ka mananjanaka telotelo efatra zany, de ity juste aidina fô izy ka à chaque fois vide le contenu igny, de juste magnidina foana rehefa maharitra be mihitsy, nefany amin'ny vidiny nalanareo prix igny oh, 35 000 ariary. My goodness, look, il est plus gros que ma tête. De ity a mbola misy akato a, misy garlic, atody ty zao, atody a, de misy tantely a, de misy tongolo lay, de misy, c'est quoi ça, miel. Ty zao a à base de miel, de ity a à base de ail, tongolo lay. Samby tsara daholo izy jiaby io sady magnitra be. Tsy hoe ndraiky misy fofona tongolo lay mandro ananjy, extrait zany le izy. De amin'ny vidiny ohatriny ty le maventy ty a. 35 000 ariary a, 4 litres ty a. De ty firy litre ty? 3, 2 litres ohatriny ty? 21 000 ariary. Ty 21 000 ariary, 2 litres. Fa na de ity ne mahatagna be e. Raha tsy tegna hoe agnidigna amy loha angamba, fa tegna hoe mahatagna. Et puis voilà quoi, c'est du gel douche. De hoana ohatra hoe zazakely, zaza hoandro, les enfants et tout. Je dis pas bébé hein, mais les enfants, c'est tranquille. Sady mora izy, 35 000 ariary, 4 litres. De ty hoe 30 000, 30 000 ty. Ty a, ty body scrub ty moa le nagnontany takeo a, 30 000 ariary. Coucou Jania, Jania, rentre s'il te plaît. Modia. De ty a, 30 000 ariary fotsiny a, fa madigny ela quoi. I madigny ela mandro izy anao mandro. Tu l'utilises pas non plus tous les jours ou même tous les jours, hein, c'est pas grave. Fa tegna magnitra, mais surtout izy maivamaivagna be anao avy mampiasa ananjy. De ho anareo misy mamaly avake message nareo amin'ny commentaire koa, ho anareo le magnano JP reo e, de raisinay avakeo ny message nareo a. De aza misalasala koa magnatona anay amin'ny page, fa zay afaka mandefa naiza naiza misy anareo, de tonga anay na Diego na Majunga na Manakara na Fianarantsoa, tonga nefa koa mbola misy tomobile afaka mitondra anazy a, de aterinay alefanay akany. Donc voilà, aza misalasala raha ohatra ka misy fagnontaniagna fa aketo za. Aiza i raha ny raha ty a, misy simba magnefa e. De ity 30 000 ariary ty a, ty 30 000 ariary ty ny body scrub fa gommage izy ty, gommage corps, gommage corps. Tegna magnadio vatagna, tegna mandomandogna ho zegny, c'est le mot exact que je trouve. Point de vente nay tsy miova aty Tamatavy, amin'ny lalagna andeha amin'ny Miami, amin'ny lalam-baovao andeha amin'ny Miami igny, akaiky ny maison de retraite. Afaka magnontany anareo hoe aiza misy Fena Baidi na hoe aiza magasin Denise, zay fo volagninareo de efa hitanareo aketo. De pour curly ty nge mety koa e. Ty zao fa ity hosoko takeo ho an'olona be angadrano mampiasa, tegna tsara mampiasa anazy ty, sady izy ty koa mampaniry volo miaraka amin'ny raha mampiasa an'le gamme complet zagny izy, tegna mikarakara volo izy ty miaraka amin'ny sérum izy io a. Fa tsy manakana anareo koa zagny hoe ampiasa an'ity, parce que ça, c'est vraiment super rapide, c'est vraiment super efficace. Ary izy ty zava-maniry fa tsy bibibibin-draha na un truc chimique, c'est vraiment naturel. De ok, pour ceux qui font JP a, de raisinay avake message miditra aminareo amin'ny MP zay. De merci. De raha misy fanontaniagna, je suis là, aza misalasala. J'ai trop chaud, mafana mafana. Ny produit mampadio tare, ny tare aloha zany a, raha misy conseil na de hoe za mivarotra, raha misy conseil afaka ameko, de tare tsy tsara kitikitigna raha mbola tsy magnino. Aza kitigna le tare raha ohatra ka tsisy problème, juste magnano gommage de temps en temps foana anao de fa ça va. Par contre ndraikany tsy olo jiaby manana an'izay chance zay hoe tare zany tsisy pentina mihitsy zany e, fa arakaraka amizay hoe mogny ve le tianao traitena sa le tache sa raha karakory, de arakaraka an'iregny amizay. Fa tegna tsara miditra MP aminay a, de mba jereva mifampiresaka atsika, de mandefa sary ohatra anao na tonga aminay aty mivantagna, de fantanay hoe ty produit mety aminao karahan'izany. Misy olo tonga akeo tegna tsy amenay produit mihitsy satria hitanay tarehiny hoe tsy mila fitsaboagna hafa mihitsy longa, de zay tsy magname. Fa misy ndraikany hoe raha mbola hitanay hoe afaka atoronay izy de magnatoro zay. Zay zany tsy magnatoro vogna hoe mivarotra zay de mila mividy fô, fa zay miezaka koa misy suivi hely mbô magnara-maso hoe mbô fantanay zany hoe karakory amina olo karakory amarotanay le produit, sao de lasa vao maika magnagravy an'le cas. Mafana. De parfum le body scrub izy roa ty nga sisa tavela, ty sisa tavela ty zao a. Ça, c'est aloe vera, ça, c'est aloe vera, mais ça sent très bon hein. Ça sent la nature comme j'aime. Tsara be misy fofona ty aloe vera ty. Fa le nampiasaiko zao a, ity a, c'est quoi déjà? Fruits rouges. Je crois que c'est du cerise fraise, mais ça sent trop bon. Et même quand tu sors, tu sens trop bon, fraîche. Et ça aussi, ça sent très très fraîche. Reto zany zao ny disponible amin'izao a, de afaka tonga de mandefa message a, de raisinay a, de alefanay. Tsy marobe koa izy reto akato, fa amba zegny afaka micommande nareo de alefanay fo. De ho anareo le misy mogny, jerenareo za karaha olo jiaby misy mogny, j'ai des acné, fa vao misy acné za de kitikitikitik, de efa ohatrany tsy teo. Et ça fait du bien en fait, satria tsisy fiantraikany hoe za olo tegna nampianarin'ny mamanay tsy mikitikitika tarehy, tsy azo kitikitigna, sorasoragna raha jiaby tsy kainy mamanay. Mais avec le temps et avec l'âge, tsy maintsy misy raha potipoti-draha maniry, de voilà quoi. Mais les produits que nous vendons ici zany a, tegna tranquille, tsisy problème mihitsy, tsisy fiantraikany hoe ah, avy nampiasa an'igny de nangididy, sagnatria. Mais vraiment, c'est tranquille, donc aza misalasala. Mbola ato zay fa elaela moko za zay tsy nagnano direct taminareo, de niany zegny za mirappelle anareo hoe misy amitsika le produit e, de misy managna brume koa atsika io koa zany a, brume araiky zafady aro. Oh, tsemboka e raharaha fanagna ty e. Aiza ho aiza daholo olo nareo mandefa message e, magnano commentaire aby rek. Merci. Manana brume atsika e, brume reto a, sady pour cheveux reto ao. Sady indrindra amin'ny andro mafana, atao agnaty sac à main hely izy, psi. Les cheveux aussi, afaka atao amin'ny cheveux a, fa magnimanitra tegna, ça sent la fraîchitude. Donc 20 000 ariary de efa manana araiky. Manana choix nareo amin'ny safidy a, hoe ino parfum tianareo, fa manana marobe zay ka. Zay mombanao mombako te. Mahafinaritra. Ça sent trop bon. Anaty fonao tanindrazako, mombanao zara avavao, fa tiako anjeky. Tegna mafana oa. Tiako anjeky mihoatra ny taloha. Anjombonany ary tsy ho rendrika ny samy fanao akiako. Aminao za mahery anao. De ankoatran'izay, 2 mars, efa nahazo billet sa mbola tsy nahazo billet? Tsy afangaro. Tiako anjeky. De voilà. De merci pour votre message. Aza misalasala mandefa mametraka fanontaniagna, aza misalasala micommande aminay. Prix-nay efa hainareo jiaby, nagnano comparaison aiza nareo a? Zay de magnano prix-nay tena hoe incomparable. Tegna incomparable satria efa natao hoe ifampitsinjovagna amin'ny mpiara-belogno. Tsy hoe zay ndraiky tsy magnano vente à perte na mba zegny, fa tegna hoe natao le minimum zakan'olo jiaby. Misy olo karaha an'io mahita mandalo amin'ny magasin, vao mandalo devant fa io marô tsy lafo be raha akao, fa raha ohatra zegny jugenareo amin'ny magasin tsara kely ty zegny, de mety hevitra nareo mety lafo be, mais ho anareo zay niditra de gaga hoe ha, ty même misy raha azom-bolana 5000 ariary akato, déodorant misy 5000 ariary, le déo kely regny. Donc misy zavatra 8000 ariary, misy 5000 ariary, misy 6000 ariary, misy produit, voilà quoi. Tsy voatery hoe tsy maintsy 50 000 ariary. Tegna natao à petit prix ny anay akato, de anjaranareo sisa mandefa commande, de zay mandray commande nareo a. Aza misalasala magnantso, aza misalasala mandefa message. Yap, aza misalasala mandefa message aminay. De zay efa nampiasa produit taminay angambany zany mbola tsy nisy nagnano retour hoe négatif hoe ah, nataon'zao na natao nagnano karahan'zao, fa isaoragna anareo regny lasa client fidèle, efa lasa camarade aby, tellement anareo mivanga raha aminay fognany, anareo afapo, de zay koa faly be miservir anareo. Voilà. De ho anareo Antananarivo a, magnome fotoagna anareo ny tegnako sy Dilena amin'ny 2 mars ao amin'ny CCI Vato a. Efa kely billet fa mbola misy e, de. Mitongava, mitongava fa zay mila mpankafinay tonga marobe amin'io a. Anareo menimeny hoe Denise tsy hita sy ake fô za, fa matetika ny mampaboke datiko de fête privée à droite à gauche, de rehefa magnano raha public karahan'zao zegny za tsy tegna matetika be. Donc mitongava, alève billet dieny zao, de omano daholo ianaro hira le mbola tsy ela, hira vaovao nivoaka regny fa ataontsika koa regny. Ça va être la première fois que je le chante à Tana. Efa nagnano hira raiky roy za ta Fort Dauphin, fa amin'ny soirée i za magnano hira presque izy jiaby ataoko akao. Donc mbola misy interprétation surprise koa ataonay mianadako lay. Zay roa moa zany de olo tegna passionné na muzika, tegna tia mozika, tegna le hoe tafareny Tisenman. Rehefa i Dylan zany de tena hoe c'est un peu comme moi et Shine quoi, samby adalana mozika zay, tia hira zany zay. Donc raha mozika tadiavinare, raha mitady fotoagna mamy nareo a, de alève billet dieny zao a, amin'ny Foresto jiaby Antananarivo a. Afaka magnatona Foresto jiaby eran'ny tanànareo a. Afaka miditra koa amin'ny ketrika.com, site ketrika.com, mividy ticket a, de afaka miditra koa amin'ny Ticket Place. Fa raha mbola tsy tafiditra amin'ny jiaby io nareo, de miditra amin'ny Louveteaux Compagnie, de akao nareo mividy billet. De ho an'ireo efa nahazo billet, merci. Ho an'ireo mbola tsy nahazo billet, alève billet nao. De coucou Kia, tsy mampilendalendaka izy fa zany ke zavatra mariny, tongava aty tena. Donc voilà, azadigny mandefa message aminay, efa raisinay tsara nareo zay tonga akeo a, de raisinay a. Ino koa, rouge à lèvres atsika misy a, le grenat ihany no tsisy, fa bon, ça va arriver demain, efa tonga. De aza misalasala magnano commande. Zay koa anie karaha an'iny afaka magnano aiza i poketra kely ambany akao, afaka magnano trousse kely koa zay raha ohatra ka ilainareo a, de afaka magnano proposition alefanare amin'ny MP, de afaka magnano tonga de homaninay mihitsy trousse kely, trousse de beauté fixe karaha lany lany ya. Normalement maraigna tokony matonga, de afaka tonga de homanintsika karahan'zao, asiagna fond de teint, rouge à lèvres, blush, baume à lèvres, brume, raha karakaraha ty zao de efa tafiditra akao daholo izy jiaby. Donc n'hésitez pas, on peut s'occuper de vous mandraina regny, indrindra nareo le amin'ny toerana lavidavitra regny, tonga de alamina atsika, tonga de apetraka atsika akato, de atao agnaty carton, de voarainare akagny. Donc voilà, maintenant voilà, mandigana regny zay, de on se dit à 2 mars zany, am 2 mars atsika amindreo. C'est déjà, c'est pour bientôt déjà, hein. Vous me voyez chill comme ça, mais j'ai presque plus de voix dans les répétitions. J'ai envie de donner quelque chose de différent et de beau pour 2025. Ho an'ny mpankafy ana. Donc, mandigna anare zegny zay, mandigna anare zay, de tongava nareo. Le mampaniry randragna efa nataoko take, le mampaniry randragna misy oa, misy fogna produit-tsika castor a, de cocktail, sept cocktail. Igny misy fogna, fa alefasy commande, mandefasa message aminay, de raisinay soamantsara, de za tôrana hafanagna. Voilà. De misy fanontaniagna, aza misalasala. Coucou Monsieur Philippe Zougon, c'est gentil. Merci et salut à vous aussi. Ok. Donc, on se dit à 2 mars zany raha tsisy fanontaniagna nareo. Raha misy fanontaniagna de aza misalasala. Reo zao tsy niteneninareo hoe ino ireo tianareo dans l'album, dans le EP. Tsisy ireo tianareo. Ya zany, ok, tsy magnino. Ok are, ok zagny e. Sangisangy ren-dalagna. Raha soa antsika jiaby, de on se dit amin'ny 2 mars zany tsika mitroatra ho any Tananarivo a. Magnantegna anareo zay a. De sinon, à très bientôt aussi pour la France et les alentours. De misy vitsivitsy koa fa mbola tsy mentionneko aketo, fa alefantsika étape par étape raha jiaby, de mirary soa ho antsika jiaby. Mouah.